Afu News Volvo. Afu News Volvo. Afu News Volvo. Ankafaliana tany narabana tsikareta panaraka tsitapaka ny lecture la voix de Madagascar tv.com sy radio.com anisany mananjara toerana lehibe eo amin'ny fampandronana ny firenena ireto ampela miray fikambanana ampela miray avy any amin'ny distrika Nambovimbe androy ireto anisany nitondra vokatra nampiratiana teny amin'ny hotel Carlton teny izy ireto nandritra ny fionambe makasika ny ady atao amin'ny tsy fanaovana maloto ankalamanjana nandritra ny resadresaka ny fanaovana tamin-dramatoa vola izay mpikambana ao anatin'ity fikambanana ampela amin'iray ity no nahafany ny lazalaza ny makasika nyizany fikambanana ampela amin'iray izany. Manatrika an'izao lancement officiel momba ny ady amin'ny fangerena ankalamanjana zay zany tena antondianay nahatonganay ety hoe mba fa manao lancement reny dia misy an'ireto vokatra avy any aminay leko dia vitan'ny artisan zany dia mba sery koa zany satria reto tsy mbola misy anenona zany hoe mbola pura zany le olo e mbola mitazana misy mbola mitazana fomban-drazana dia zay zany no atina rondrazana ndray an'ireto dia manampy an'ireny satria hiady zany zahay amin'nyresaka fangerena ankalamanjana tena mbola betsaka zany any ireo sary ireo zany dia afaka milaza an'izay satria zany zahay ankabetsahany rano fisotro dia rahano amoron-dalana rehefa tonga ny rosokorana dia ity zany zavatra fakana anazy dia nefanefa ireo mangery anaty ala fotsiny dia rehefa tonga nyorana dia hoefindreny amoron-dalana dia iny nefa rano sotroiny izay zany dia anisany nandrisika anay nanao an'le projet dia isaorana fanombana hazo dia anentana nyrendrimboka reny zany mba hiala amireo mba hamboatraka bonina dia sotra mba tsy sotro rano maloto amle fahasalamana na ny hasiny maha olombelona koa zany very amin'izay ovina le fikambanana nyzory dia inona ny tena very efa folo taona tamin'ny volana zoa dia ny zavatra ny antomboany zany dia resaka développement féminine zany tena natomboany satria zany dia sasany groupement de femme zany izy eo dia nanao resaka ady amin'ny fahantrana zahay nanao resaka environnement éducation betsaka zany zavatra natao dia misy santé koa dia rehefa misy zany mivoatra araky ny zavatra ilain'ny fahitazana ny mpilan'ny vahoaka fotsiny koa zany zavatra ataonay dia nangatahanay fa na dia rehefa tonga zany ny avy ataon'ny efa nanao réunion d'information makasika an'ilay izy dia isan'anjay anjara zahay dia présélectionné dia nanao an'ny fanaovana ny offrande zay dia ny zavatra ataonay zany tsy mijanona amin'nyreto fa mbola misy ezaka betsaka zany manampy amin'ny tena satria zany zahay manao resaka productionna semence distributionna semence miaraka amin'ny pam miaraka amin'ny fidy bct betsaka zany sy atrivelananyla association fa tsy mijanona amin'izay. Inona ny tena tanjonareo amin'ny le tena tanjona zany dia le réductionna pauvreté dia resaka ny fahasalamana zany miady amin'ny resaka mivelatra be zany satria n'le projet koa zany rehefa misy ty financement avy any dia ohatrany hoe manantona anay zany dia mijery zay activité fa vitan'ny association taloha dia hitanyeo zany hoe reto avy ny domaine d'intervention efa natao mba zava kely ampela mitoka amin'ny faritry faritry androy zany misy anay avy eo Ambovimbe androy dia ampela zany vehivavy bika dia betsaka ny mambra ary misy lehilahy koa ao anatiny fa ny tanjo zany tena mivoyan'la miralenta zany zahay araka io logona io misy lehilahy sy vehivavy miady tonesy de samy mianatra zany ny vehivavy dia mahavita ohatra zavatra ny lehilahy koa dia izay zany tena tanjo.